Saika fampianana ireo fiainana maro amintsika indray andro any ny hiaina amin'ny toerana ivelany mahazatra azy. Tsy midika izany hoe ivelan'ny firenena misy azy, fa ivelan'ny tontolo ny fianakaviana mahazatra. Ivelan'ny akany mahazatra ka hilomano ao anatin'ny tontolo hafa tanteraka. Ary mahatsapa izany atao hoe toerana sy fepetra mahavahiny azy ao anatin'io tontolo io. Amin'izany fotoana izany dia ho afaka hijery ireo vahiny amin'ny fomba hafa ihany koa. Monseigneur Claverie, mampatsiahy antsika fa ao anatin'ny hafatra nataony, ny fiainany sy ny fahafatesany dia mitondra tsiሎ-pahazavana momba ny fanontaniana mikasika ny fiainana amin'ilay hafa aminao, izay tena samy hafa aminao tanteraka. Mbola hanoratra izy, hatrany na aiza ny olon-drehetra, na samy hafa ara-pirazanana, na samy hafa ara-kolontsaina, na samy hafa ara-pinoana, dia antsoina hiara-miaina. Ary eo amin'ny antokon'olona miara-miaina, nefa tsy mifampiresaka, dia tsy lavitra ny herisetra. Ny fifandisana dia mahazo vahana tsara eo amin'ny tany lonaky ny tsy fahalalana sy ny tsy firarahiana ny hafa aminao. Noho izany dia ilaina ary maika ny miasa mba hanatanteraka ny fiainana ao anatin'ny fifanajana sy ny fitokisana. Pierre Claverie dia teraka tamin'ny 9 May 1770 tao Alger, tao amin'ny fokotanin'ny Babelwed, avy amin'ny fianakaviana frantsay, niaina tao Algeria efa taranaka 4 fandimby izay. Ny fiainan'ny fianakaviany dia mitondra fifandanjana maha-olona azy ary mahara-panahy azy. Miramirana lalandava izy nanahaka ny reniny ary mahery fo toy an'ny rainy. Nandritra ny 70 taona, tsy niato na dia mafy aza ny andraikiny, ny kolokolo ny fifandraisana isan-kerinandro tamin'ny fianakaviany izy. Ny tantarany antsipiriam-piainany, ny heviny momba ny tranga samihafa ary ny finoany, ny vavaka nataony, ny fiainany ny finoany. Tonga Dominikanina izy notokanana ho évêque ny Oran matin'ny asa fampiororona ny taona 1770. Mohamed Bouchiki, tanora silamo namany izay tonga nahakazy teny amin'ny Sirenam-piaramanidina dia maty niaraka taminy. Niainga tamin'io finamanana io, i frère Adrien Candiar, Dominikanina no nanoatra tantara an-tsehatra Pierre sy Mohamed, lalaovin'olo tokana. Ilay mpilalao tokana dia mamelona ny tantaran'izy roa ireo. Amin'ny fakanan'ny asa soratry toritenin'ny Monseigneur Claverie sy fandikanan'ny tenin'ny Mohamed, io tantaran-tsehatra io izay nolalaovina mihoatra ny mbalinjato dia te hampatsiahy ny finamanan'ny Pierre Claverie amin'ny Islamo amin'ny Algériana. Finamanana tonga hatramin'ny farany. Lehibe tao amin'io Algeria io izy. Ilay vazakely. Ary tsy azoko hoe nahoana no tiavany azy. Tsy azoko hoe nahoana no ahavitany mitian'io amin'izao misy azy izao. Ahoana no nitiavany any Algeria ka tsy nandaozany azy, ka tsy nidiany tany Frantsa. Ahoana no itiavany tany marary izay mijaly sy mihina tena. Ho ahy dia io no mysterin'ny Pierre.
mety hoe satria no tsy nisoniaviko ny hafa amiko na koa no laviko ny fisiany indray andro niariary tamiko izy nitaky ny fisiany ny fisondrotany hafa amiko ny fiekena ny hafa amiko ny toerako manoloana ny hafa dia tonga nampiasa sainahy io marimarina no fototry ny antso maha-relizozy ahy ny fahafantarana ny hafa no fanontaniana goavana teo amin'ny fiainana taty afara ary satria nandritra ny 17 taona voalohany ny fahatanorany dia nolaniany teo anilany ny hafa aminy izay tsy tsikaritra ny akory hafa ilay hafa aminy ilay silamo ilay algériana nanomboka ny voatra izy rehefa feno 20 taona nandao any Algera mba nandrato fianarana ambony tany Frantsa tany Grenoble io fialana tao Algera io ho azy dia toa karazana niteraka ratra nandao ny toerana alasahantavoniny ilay mediteranéana mahatamana tonga tao Grenoble izy ho izy ary toa foana ny orana ary avy eo dia hita fa tonga hatrany amin'ny université ny resaka politika anka voasembasembana ireo tanora mpianatra toy izany ihany koa ireo mpampianatra mpanao politika izany toe zavatra izany no nitondra azy amin'ny lalana anaty izay nitsireny ny antsony ho relijiosy sy ny antsom-pitomboana amin'ny fivelarana amin'ny maha-olona niditra tao amin'ny fikambana dominikana izy tonga pretra ary nanaiky ny iverina any Algérie kanefa nandritra izay dia voatery tsy maintsy niala tany Algérie ny ankamaroan'ireo Européanina valivotaka efa mihoatra ny 50 taona ny ainana tao manakaiky ny iray tapitrisa ireo olona antsoina hoe pieds noirs no nandeha namakivaky Mediterranée tamin'ny fomba sarotra matetika azony Algérie ny fahaleovan-tena tamin'ny 2017 taorian'ny ady nandritra ny 7 taona naniteo amin'ny FLN Front de Libération Nationale sy ny tafika frantsay tolona izay namezana ain'olona maro ary niteraka asa fampiororona fampijaliana sy volon'olona tao Algérie na tao Frantsa ny aina io korotana io koa ny eglizy algérienne ny afoana sy ny fiangonana tany Algérie Pierre Claverie ary nahita maso ny aina izany vanim-potoana ny siam-piovana goavana izany tena akaiky ny Monseigneur Tessier izy izay efa évêque ny Oran niaraka tamin'ny Henri Tessier sy ny olona hafa koa dia nanao asa maha-teolojiana azy izy tamin'ny fanohana ny hevitry ny eglizy izay tsy maintsy mitady ny lanja ny fisiany ao anatin'ny vahoaka maro anisa silamo raha toy isika ka ao anatin'ny trangan'olana proselytisme eto aho mba hanovanao inona no lazaina misy ny fandaniana tokony hatao mikasika ny finamanana ny fizoroana vavolombelona ny mahampiakamakama ny fiarahana nandray anjara tanteraka tao anatin'ny tetikasan'ny eglizy izy niaraka tamin'ny vanim-potoana ny cardinal Duval izay nitarika anay ho amin'io zotra io sy ny konsily Vatikana faharoa mba ho eglizy famantarana ao anatin'ny fiarahamonina iray araka ny hevitro ny eglizy ao Algérie dia voamarika ho fepetra mahavitsy anisa azy io amin'ireo kristianina rehetra katolika protestante evangelika farafahabe ny 3 alina isa ny kristianina ao anatin'ny mponina 70 tapitrisa nianatra ny teny arabo i Pierre Claverie tamin'ny alalan'ny religieuse libanaise ny fomasina nianatra momba ny silamo izy ka nifandray sy ny namana tamin'ny silamo algériana maro notendrena ho talehan'ny fitoerana mpianarana diocésaine anglisine izy tamin'ny taona 377 tao Alger nampianatra ny teny arabo amin'ny algériana izy no amasinina ho evekany Oran tamin'ny 127 nandimby any Monseigneur Tessier nateo azy ireo andraikitra maro nosahaniny dia naniry ny janona relijiosy izy ary nanohy ny asa fitoriteny dominikana nandany ny fotoana fialatsasatra izy tamin'ny fanaovana la retraite
ary nanoratra isam-bolana tao amin'ny gazetiny diocésin'ny Oran nandray anjara mavitrika tamin'ny fiainana ara-tsosialy sy ara-politika ny Algérie koa. Mahita hevitra hatrany izy manoloana ny olana mitranga. Hita fa foana ny eglizy sy hita intsony izay ilana ny tranon'ny pretra tamin'izany. Ary dia hoy izy, tsara kosa izany, afaka atao sehatra fanompoana sy fihaonana izany. Izay ny tetikadiny, sehatra fanompoana sy fihaonana. Izany hoe, sy ilaozana amin'ny fiatraina fotsiny satria visy ny mpino, fa atsimbadika ny tantara dia miezaka mijery ambony foana. Hoy izy matetika aminay, ny tena mafy indrindra dia ny dingana voalohany, ary ny tena nahakasika dia ny hoe misokatra amin'ny hafa. Ka hoy izy taminay, mila misokatra amin'ny hafa isika, manana hirika isokafana amin'ny hafa ka misokatra amin'ny hafa. Ny tenin'ny raisiny dia famantarana avy hatrany ho andreo manam-pahaizana avy amin'ny tanànan'ny Oran izay voakasika sy amin'ny maheveka azy miandraikitra fikambanana kristianina amin'ny faritra andrefany Algérie, fa lehilahy izay nandinika momba ny fiarahamonina algérianina, momba ny fivoarana izao tontolo izao. Mpino iray izay nahavita nanazava io hevitra io, tsy amin'ny maha-kristianina azy fotsiny, fa satria izy dia niaina ny tontolo arabo sy islamo. Ao amin'ny traikefan'ny fikombonana, avy eo ny krizy, ary ny fiakarany hevitr'olon-tokana dia resy lahatra ny tenako, fa tsy misy mahaolona raha tsy miaraka mihafa. Raha vao mihevitra isika fa atsika ny fahamarinana, na miteny amin'ny anaran'izao tontolo izao, ao amin'ny eglizy katolika, hitatsika ny traikefa rasy vokatr'izany teo amin'ny tantara. Mihevitra miverina amin'ny didy jadona isika sy amin'ny fanelikilihana. Tsy misy tompony ny fahamarinana izany. Ny tsirairay dia samy mitady azy io. Tsy azo atao fananan'Andriamanitra. Tsy azo atao fananana ny fahamarinana. Milaza izany aho, mila ny fahamarinana ny hafa. Lehilahy mahitsy izy, kristianina, eveka, teolôjianina. Mino izy fa i Kristy nanome azy ny fahafenoana ny fanatonana amin'Andriamanitra. Ny fanontiny ho tenenina dia ny hoe ny fahatakarana izay ananantsika dia mbola eo andalana hatrany. Ary matoa isika andalana dia mety raha mijery ny fandrosoan'ny havako. Ny zavatra mahaliana eto dia asehony fa ny silamo iray izay mandroso eo akaikiny dia manome azy koa zavatra momba ny fahalalàn'Andriamanitra. Rehefa nandinika ny tantaran'ny famonjena, rehefa hitako ny fomba fampianarana ao amin'ny fitantanan'ny vahoakany, dia tsy voatery ho izay rehetra ninonina, tsy voatery hoe enina tsia. Ny fiarahan-dalana, lalana izorana miaraka, eny na ny fizoran'ny Kristy sy ny mpianatra aza. Tany amboalohany dia nanontany izy, hoekenareo ve ho Mesia aho? Noho izany dia mpianatra ianareo. Nantsoiny izy ireo, atsikelikely nasainy namantatra azy, notariny hamantatra azy tahaka ny Mesia. Noho izany, io fizorana miaraka amin'io dia miseho ho finamana, ho firahalahihana, fifananarana, mitarika ahy amin'ny maha-kristianina mba hahita ny fomba handalinako ny fitomboako amin'ny Kristy. Ny andraikitry ny kristianina ho ahy dia ny manao izay hahenoina ny finoana sady manongila tsofina momba ny fanontaniana izay ateraky ny Islam sy ny Silamo. Mandrodana ireo hevitravina nolovaina sy manao izay hahitana marimaritra iraisana na dia eo amin'ny sehatra mahaolona amin'ny fisokafana amin'Andriamanitra.
tsy tokony mbola hanomboka ny fotoanany firesahana hoy izy satria alohan'ny fotoanany firesahana tokony hisy ny fotoana ny finamanana. Ny finamanana. Ny finamanana izay mamela ny teny marina, ny teny izay mihaino, ny teny izay tsy mandany hiafa mba hikaroka ny andresy lahatra azy, izay no mahatonga azy hiaina ao Algérie. Maika izao fotoana izao. Raha ohatra ka sahala amin'ny hatramin'izay, dia misy ny fifandirana indrindra ny fifandraisana eo amin'ny kristianina sy ny finoana silamo hatramin'ny fiandohan'ny tantaran'izy ireo. Araka ny hevitro, tokony hijery ny tantara miseho sy mamantatra ny olana izay ananantsika mba hatakarantsika azy, mba hinoantsika azy, mba hiainantsika azy. Ary na izany aza, satria ny ahenzana ireo olana ireo teo amin'ny taona farany ireo, tena ilaina ny fisian'ny lehilahy sy vehivavy manana finiavana mba hanoka tena. Mety tsy ho amin'ny firesahana kristianina silamo, izany no andramana hiainana any, izany no anisany asa fanerahana ny eglizinay. Tsy nanana fijery idéaliste ny silamo i Pierre Claverie. Mifanohitra amin'ireo mpandala ny silamo izay mijery avy lavitra. Tiany ny miteny sahala amiko sy ny hafa koa. Tsy mihaona amin'ny islamo isika fa mihaona amin'ny silamo. Tena zava-dehibe zany. Sarotakarina ny islamo saingy misy ny silamo. Ary noho izany, ny konsily Vatikana faharoa tao amin'ny fanambarany Nostra Aetate dia tsy niresaka momba ny silamo fa momba ny silamo. Raha tena mino isika fa nanomeny tenany, nanao fahitana, ny teny Andriamanitra, ny fandray tamin'ny zava-misy ny maholony izy, niaraka amin'ny zava-misy n'izao tontolo izao, izay nantsoiny ny eglizy ny hanao toy izany, hanao mitovy amin'izany. Tsy ny teny hafa ankoatr'izany zava-misy izany ny Papa Paul fahenina tao amin'ny taratasy nosoratany Ecclesia Suam. Ny teny izy fa miresaka amin'izao tontolo izao ny eglizy, izany ny toetrany, izany no antsony, nantsony izy mba hiresaka, izany hoe hanao fifampiresahana. Izany no mamatotra ny zava-misy ara-kristianina satria hitoeran'ny tenin'Andriamanitra isika. Tsy inona ny tenin'Andriamanitra fa firesahana akaiky eo amin'Andriamanitra izay tanteraka amin'ny alalan'ny fanahy sy ny fofinainy. Ny raiky ambiny 770 ka hatramin'ny 210 ny aina 10 taona maizina ny Algérie. Nofoanan'ny miaraliana ny dingan'ny fifidianana mba hanakanana ny fahatongavan'ny islamista eo amin'ny fahefana, nefa nahazo ny maro anisa izy ireo. Naneva-kevitra ary ny hanolo tena amin'ny tolona mitampiadiana izy ireo. Ary nisokatra ny fotoana fifamonoana sy herisetra izay mikendry manokana ireo solotenan'ny fiarahamon'ny pirenena, polisy, mpitsara, imam mivoatra, mpanao politika, mpampianatra, mpanao gazety, mpihira, ka manaraka ireo ny vahiny. Ny silamo nentim-paharazana algériana dia silamon'ny mpirahalahy, silamon'ny fanoloran-tena. Saingy ny fanaraboana izay natao taorian'ny fahaleovan-tena avy amin'ireo mpampianatra avy any amin'ny afovoany atsinanana no nampihely ny hevitra momba ny silamo mahery fihetsika. Nahita toerana mahomby ary ireo hevitra ireo noho ny kolokolo ny mpanao politika sy ny fahantrana ka nanjohy ny moské sy ny fo ny islamisme. Krizy géopolitique io, krizy tsy fahalalana ny maholona, krizy ara-pivavahana, krizy ny faritany, ary ny fivavahana silamo ihany koa izay nahafantatra ny fivoarana amin'ny endrika hafa. Ary sahala amin'ny krizy rehetra, mety hitondra any amin'ny fiovana izy, sahala amin'ny krizy ny adolescento izay mahatonga olon-dehibe, na koa mety mitondra amin'ny krizy ny fikombonana. Miverin-dalana isika satria matahotra fiovana, matahotra fisokafana.
nanomboka ny taona 1970 sy 1970 ny firoboroboan'ny herisetra ny islamista somary niova ny lanto-peo lasa toy izao manana ny maha izy azy izay tsy arako ny hafa aminao ary voatery nametraka ny tenako aho ao anatin'io fanoherana ny hafa amiko tsy afaka manoro-hevitra ny fikambanan'ny silamo ka hanao lalan'ny fiavaozana anaty sy ara-panahy izay efa nataon'ny fikambana kristiana nanomboka ny vadikana faharoa ary efa nandritra ny 10 taona manana fivoarana manokana io fomba-pivavahany nandritra ny fanombohan'ny loza algériana matetika aho no nisy nanontanyana hoe inona anao taonao any maninona no mijanona any ianao ahitsano ny vovoky ny kapanao modi any aminareo sa aty aminay zahay eto izahay no ilay mesia no fatsihana tsy noho inona ary tsy noho izy akory eto izahay toy ny hoe eo andoham-pandriana ny namana iray rahalahy iray marary vangina amin'ny famihinana ny tanany amin'ny famafana ny handriny noho i Jesosy satria izy no mijaly eo ao anatiny io herisetra izay tsy mamela ny olona io voafantsika indray ao amin'ny nofon'ireo olona tsy manatsiny anarivony ho aiza ny egliziny Jesosy Kristy izy ilay tenany Kristy mihitsy raha sy efa teo izy aloha mino aho fa maty izy raha tsy manatona akaiky ny hazo fijalian'ny tompo mino aho fa i Jesosy ny tena mipetraka teo amin'ireo tsipika manasaraka ny olombelona ao amin'izay misy fanelikiliana tsy fandeferana fisarahana na io tsipika manasaraka ao anatin'ny olona marary verihevitra mandrery voailika na koa tsipika manasaraka ny vondron'olona samihafa miresaka mombaka ny farisianina sy ny publikanina isika ohatra na jody na tsy jody na mpino na tsy mpino ary noho izany mipetraka teo i Jesosy ary tsy nanao zavatra lehibe hafa izy akoatrany mipetraka teo io no sary farany nomeny Jesosy teo amin'ny fiainany sarin'olona mpanelanelana ny tanana iray ao anatiny ny tanana iray miaraka amin'ny voailika napetrany tamin'io fitsipiky ny fisarahana miaraka amin'ny iraky ny fanasitrana sy fampihavanana ireo mpianany manatanteraka ny iraka ataony ny fiangonana rehefa tafiditra ao amin'ireo fisarahana izay mamasika ny olombelona ao amin'ny nofiny sy ao amin'ny fiombonany inona no ijanonana eto ary namaly iperana na hoe na dia ho an'ny fiainan'ny olona iray toa ny Mahomedy fotsiny aza dia ilaina ny manao fiveriny aina fantany tsara fa ho faty izy ahoana no tafiodrivotry ny afo izay nianjera amin'ny Algérie ary tsy misisy na dia ireo mpitokamonina lavitra tany an-tendrombohitra tany azy no handalo ka tsy hifaoka amin'ity feo mafy izay nentiny hainao manjery sy ny fahitalavitra ity Si Pierre doit mourir, raha tsy maintsy ho faty i Piera avy leo aho hiaraka aminy amin'izany fotoana izany ce serait mampalahelo tokoa raha i Piera qui aime tant izay tia fatratra ny finamanana n'est pas un ami.
à ses côtés. no tsy hanana namana eo anilany amin'ny andro hafatesany. À l'heure de la mort. Ny fahafatesan'ny Monseigneur Claverie sy ny zanako lahy Mohamed dia famatarana ny fiadanana sy finamanana. Natambatra sy ny potehana ny ra sy ny nofin'izy ireo. Natambatra miaraka izy ireo, niaraka nalevina. Famatarana izany avy amin'Andriamanitra fa zanak'Andriamanitra daholo isika rehetra, kristiana na silamo. Famatarana ny fiadanana sy ny finamanana izany. Ny ray Aogositra 1970 nanatitra ny namany hatrany anatin'ny évêché i Mohamed Bouchiki. Efa niandry azy ireo ny taony bomba. Maro ny silamo tonga nanome voninahitra tamin'ny fandevenana ny Monseigneur Claverie. Izy no farany tamin'ireo religiosy 770 lahy sy vavy nisy namono tao Algérie, anisan'ireo 5 sy 1 hetsy maty niaram-boina tamin'izany nandritra ny 10 taona. Lasa hoe eglizy algériana ny eglizy manontolo izay namakivaky io loza niaraka tamin'ireo algériana tamin'io fotoana io. Toy izao ny tonin'ilay hira arabo. Mijoro vavolombelona izahay fa tsy misy ny fisiana raha tsy amin'ny alalan'ny fitiavana. Mijoro vavolombelona izahay fa tsy misy ny fiainana raha tsy amin'ny fitiavana. Mijoro vavolombelona izahay raha tsy misy ny olona raha tsy ho an'ny fitiavana. Mijoro vavolombelona izahay fa tsy misy ny Andriamanitra fa tsy ny fitiavana. Novonoina izy. Tena nahatsiravina tokoa izany. Nirina ny hanidy ny vavany kanefa mbola miresaka izy ankehitriny. Tena manandanja ho ahy raha any Frantsa ary naizanaiza izay no manangana fifandraisana momba am-pitokisana, finamana eo amin'ny kristiana sy ny silamo ary mianatra mifankahazo ny andaniny sy ny ankilany. Ka amin'izany fotoana izany izay eritreritra fa tsy misy azo atao intsony dia ho afaka hijery makany ivelany isika ary hanantena fa hisokatra ny ho avy eo amin'ny kristiana sy ny silamo. Hoy ilay namana iray Oumel Kher, ho an'ny fisian'ny eglizy miaraka amin'ny finoana hafa, meteza ho ilay vatokely manakana ny varavaran'ny silamo tsy hikatona amin'ny tenany samy maharery azy. Milomafy ny fionana mieritreritra fa avy amin'ny olona no azahoantsika zavatra. Afaka mamaky boky sika nefa ny tena zava-dehibe dia ny fihaonana amin'ny tena na ny ivelany. Ary amin'izany dia tokony hiara-dalana ny Eropa. Ary mieritreritra fa tsy raha sy mijanona ho ilay Eropa misokatra izy. I Eropa izay manana ny lanjany fa tsy hanana fahaterena hihidy ao anaty rindrina. Izany hoe ilay zavatra ataony amin'izao fotoana izao dia mazava ho azy miteraka herisetra izany. Ny fihaonana no hany hirika hialana miherisetra.
tokony hanana namana iray silamo faravakely ny olona rehetra satria rehefa manana namana silamo ianao manana fanalahidy kely iray ianao hidirana ao anatin'ny zava-misy izay tsy azonao noho izany mieritreritra fa tsy tokony hatahotra isika sahia minamana. Ao amin'ny bokin'i Isaia, toko 114 ka hatramin'ny 15. Nomen'ny Tompo ahy ny fitenin'ny olona manaiky hampianatra mba ahaizako mankahery ny riraka amin'ny teniko. Mamoa isa-maraina izy, mamany sofiko izy mba hiainoko toy ny fiainon'ny mpianatra. Nosokafan'ny Tompo ny sofiko mba tsy hanohitra aho na hemotra akory. Tompo, tonga nanatona anay mialoha ianao, kanefa izahay mbola lavitra anao. Omeo anay ny fahasoavana hanatona ilay hafa tsy mitovy aminay sy mety mampatahotra anay. Avia hanala aminay sy ao amin'ny hafa tsy mitovy aminay ny herisetra rehetra. Ny tsy fisokafana, ny fanenjehana, ny fankahalana, mivavaka izahay ho an'ny Eglizy Algériana mba ho famantarana fitiavana ankininay aminao ny communauté du chemin neuf sy ny fisiny ao amin'ny monasteran'ny Tibérine.